Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, Rain'ny mandrakizay Andrian'ny fiadanana, Jesosy ô misaotra Anao, mankasitraka Anao, manome voninahitra Anao izahay. Isaoranay Ianao satria nomenao an'izao maraina vaovao izao indray izay. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Deraina ny anaranao, kalazaina ny anaranao. Omenay voninahitra Ianao Tompo ô. Mpanjaka ny mpanjaka Tompo ny Tompo. Misaotra Jesosy ô, ny amin'ny programa rehetra, ny amin'ny fandaharana rehetra izay tianao atao amin'izao chaîne izao. Ianao koa nitarika ny zanakao ny vahoakanao handray anjara amin'izany fifadikanina izany hiomana mandrakariva amin'ny fiavianao. Hiomana raha hiala amin'ity tany ity izay. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika tompoko a, miarahaba anao any an-tokantrano any. Ny programan'ny fifadikanina zany a dia ny ora zany, ny ora dia manomboka amin'ny 11 hariva zany ato amin'ny youtube, amin'ny 11 hariva dia hatramin'izay hitondran'ny Fanahy Masina antsika. Vavaka fibebahana zany no tena vavaka tenin'Andriamanitra dia miompana amin'ny fibebahana, aleloia, fibebahana, fanadiovana ny akanjontsika, ny fitafiam-panahintsika, amen, mba hadio ny akanjontsika, hadio mandrakariva satria tsy fantatsika ny andron'ny Tompo, tsy fantatsika ny hialantsika amin'ity tany ity, amen. Dia ny sakafo efa noteneniko, misakafo amin'ny enina maraina dia tsy misakafo zavatra mavesatra, dia ny hariva amin'ny enina hariva ihany koa dia tsy misakafo zavatra mavesatra tompoko. Aleloia. Na hoe hena dia tokony ho tsy hihinana hena zany mandritra an'io fotoana io. Amen. Dia tsy maintsy mitokana aho satria henoko ny Tompo miteny zany hoe tsy maintsy mitokana aho mandra-pahatonga ny zoma. Mandra-pahatonga ny zoma zany aho vao mihaona amintsika eto indray dia hiaraka eto tsika amin'ny vavaka fifadikanina zany. Amen. Dia mirary antsika rehetra mba samy miomana amin'izany fifadikanina izany satria hiomana antsika ny taona vaovao. Ny olon'izao tontolo izao miomana amin'ny fety, miomana amin'ny réveillon, miomana amin'ny Noely fa tsika ny fiomanantsika dia ilay fiavian'i Jesosy. Niomanantsika mandrakariva. Amen. Ka raha tsika zany efa hoe miomana zany dia efa tsy mieritreritra fety zany intsony fa arakaraka anao ihany io. Arakaraka anao hoe fety ianao 25 dia tsy omena tsiny, tsy tsy manina afaka tapahanao 21 jours ny fifadikanina anao. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tahin'ny Tompo daholo. Amen.